Misy Dina. Dia zahay Food Lovers. Androany nareo dia hoentinay any Andrefana Ambohijanahary any. Any misy toerana anankiray izay tsy iza moa izany fa Bobaby. Efa nisy fotoana izay nanao direct teny fa androany izany hanao andao andramana dia andao ary tsika e. Andao ary e. Tonga aty amin'ny Boba By. Tsika izao a, io ambony io a, dia ato ny aventure culinaire tsika manaraka. Juste en face ny galana Ambohijanahary misy anazy a. Dia andao ary tsika e. Dia hoentina miditra ao anatiny ao nareo. Dia ndao ary. Ato amin'ny Bobaby izany dia misy pizza sy tacos ohatran'izao hitanareo izao an. Ny pizza an'zareo izao 22000 ariary an, misy fruits de mer, misy bolognaise, hawaïenne, pizza napolitaine dia tacos Chan chou poulet. Asehoko anareo izany ny menu food ato amin'ny Bobaby. Voalohany aloha zareo manao cuisine asiatique. Asian cuisine by Bobaby dia misy fruit noodles na rice dia ireo avy pad thai, minsao, fire noodles io ilay masiaka dia misy sy pâte de riz, vermicelle, riz cantonais dia soupe van-tan. Dia ny variation de prix moa izany entre 12000 ariary jusqu'à 20000 ariary eo maximum. Dia ato indray tsika manana ny snack, snack izany ohatra hoe nuggets, paire de mochi. Ity izao no tena anisan'ny plat signature an'zareo. Dia anisan'ny ho andramanay rehefa avy eo an, misy churros, misy donut, misy crispy chicken, nem sambosa, pao mazava ho azy an, dia voantan. Dia ohatrohatran'izao ny paozin'ilay izy fa mbola ho alaiko aminareo rehefa avy eo an. Dia ankoatran'izay koa zareo an manao pizza. Pizza sy tacos a. Ohatran'ny nalaiko teo avelany teo a, le carte pizza misy bolo a, napolitaine, spécial bobaby a, dia ohatray koa ny tacos a, misy fruits de mer a, charcuterie a, poulet. Dia farany a, fa tsy ny kely indrindra, ato a ny boisson. Boisson moa izany anisan'ny tena mampiavaka ny bobaby satria ny boisson an'zareo tena spécial mihitsy. Raha ohatra izao nareo ka zatra sakafo koreana, sakafo aziatika dia sûr fa tianareo ny ato an. Io izao an misy milk tea, misy dalgona dia fruit tea. Dia hazavaiko anareo inona daholo ny ao anatiny sy ny mampiavaka anazy an. Ilay milk tea izao an, ohatran'izao ny karazany an. Dia ny prix-ny moa izany 11000 ariary mora indrindra, 14000 ariary ny lafo indrindra. Dia misy an'ilay bulle kely ireny any anatiny, hitanao ohatran'ilay tapioca ireny an, fa base-na milk izany ilay izy. Dia bien sûr ao tsy zavatra mafana fa mangatsiaka. Dia ato indray an ilay dalgona an, dalgona izany an mélange ana ohatran'ny hoe sady misy milk ilay izy no misy jus. Dia fond-n'ny boisson an'zareo rehetra izany an misy ireny daholo fa atoroko anareo rehefa avy eo. Dia misy topping koa ato amin'zareo an, dia ohatran'izao an ireny an ny prix-ny. Dia farany an misy ice tea an sy soda. Dia ireo avy izany ny karazany ato amin'ny Bobaby ny boisson. Dia ato misy terrasse kely ohatran'izao ato anatiny ato izany. Dia izaho ato moa izany ohatran'ny vaovao. Dia iny izao ity efa nisy Matio dia no mi-terrasse. Dia ity ilay logo an'zareo Bobaby. Ohatran'izao. Dia mazava ho azy couleur an'ny Bobaby moa izany jaune. Dia aty koa no misy ny four à pizza izay hitantsika vao hafanaina mihitsy ny four dia ireo daholo ny boîte chauffage anaovan'izao anazy moa izany. Dia io ilay afo anaovana an'ilay pizza. Dia ny tacos koa ve miditra ao? Ah, tacos ary ambony. Ah, dia izay. Merci ah. Dia andeha ho aiza izany tsika izao Papa Tiana? Resaka anao ndao angambany. Ndao andramana ato amin'ny Bobaby zany tsika izao a, dia efa tonga sady ny jus anay. Dia andramantsika ny ato a. Ity moa zany a strawberry fruity a. Dia ato a andramako ity, andramako ity aloha sisa raha andramo aloha. Izao zany ilay izy dia misy fruit any anatiny iny. Dia ho andramantsika. Thé glacé a. Misy jus de fraise a. Dia misy glaçon ohatr'izao ny ao anatiny a. Misy an'ilay fraîcheur be mihitsy ilay izy a, misy glaçon dia misy jus de fruit a. Dia misy an'ilay pépin de fraise ireny. Dia tsara be ilay izy. Dia andramo. Manome fraîcheur fanampiny aminy a. Ilay mi-tomber amin'ilay fruit any ambany any. Izay zany ny topping. Dia hotohizako ny dégustation na jus zany a. Ato indray tsika ato amin'ny passion lemon passion dia hitanareo misy an'ilay rappel na fruit citron anatiny. Tsy haiko na hitanareo tsara ireny. Dia ato misy passion. Dia ho andramantsika. Eny be ilay jus de jus de grenadelle miaraka amin'ilay touche na citron tena tsara be mihitsy. Dia tohizako ny dégustation. Anandrana ry dada. Tia. Zay. Zay. Ok. Dia tohizako amin'izay ny dégustation an. Ato an pêche passion. Dia le pêche zany an ao ambaniny ao misy misy hanina dia misy glaçon ao anatiny. Dia ito zany an misy glaçon ao anatiny an. Frais be mihitsy zany ny thé glacé ato amin'ny Bobaby. Dia misy topping any ambaniny any, raha ange atoroko anareo ilay topping. Iny, hitanareo iny? Iny zany ny topping-ny an, ireny ilay pêche. Dia andramantsika amin'izay. Tsara be ilay izy an, tena tsara an. Mango pêche. Mba iny tsirona manga, jus de manga. Dia iny ihany le le pêche en fond ao. Dia matsiro be, tena tsara ilay izy. Ilay izy zany tonga dia gourmand be mihitsy ilay jus. Ny siramaminy an, mamy tsara amin'ny antonony. Dia misy tosina marikivy kely an, mahafinaritra be, frais frais be ilay izy zany. Andramanareo dia. Zay. Zay. Dia farany an, andramantsika indray an, ity jus anankiray ity, ity zany an. Inona moa no nanisy teo? Anana, mango ananas. Dia misy manga ny ao ambany dia jus d'ananas ny eo ampovoany. Dia hitanareo amin'ny sary ohatr'izao. Dia ho andramako anareo ity. Atony tsara ny siramamy. Ity misy touche-na marikivy kely an. Manao rappel an'ilay hanina. Fa ity kosa tena doux be. Iny fa nahazo manga aho. Dia ny tsara jus de mangue dia miaraka amin'ny jus d'ananas. Mango. Zay. Tsara be a, zay a, original be daholo zany goût-an'le jus a ato amin'ny Bobabi. Dia ny prix-any zany a, reto a tout à 13 000 ariary ny prix-any en carte, 13 000 ariary. Dia inona daholo moa zany se no hohanintsika androany ato amin'ny Bobabi? Ity commande commandinareo ity zao a, ity a vermicelle au crabe, zany hoe Vermicelle au base-na crabe, fruits de mer karazany ihany, vita amin'ny pâte blanche. Dia ity indray a pâte de riz au bœuf, vita amin'ny pâte de riz namboarana anazy. Matsiro be izy zany. Dia ino to zavatra boribory kely ohatran'ny Mochi ny anarany. Mochi. Eh, mochi. Karazana dessert izy io. Dessert. Glace ny ao anatiny. Glace ny ao anatiny, d'accord. Dia ity zao a, ity jaune jaune ity zao pêche. Pêche. Ah, dia le somary mavomavo kely ity, le rose rose ity a, fraise ny parfum. Fraise, d'accord. Dia ity aty a matcha. Karazana Thé thé matcha. vert izy io. Dia ity farany ity taro. Taro, d'accord. Karazana Original be. saonjo zay izy io a, japonais, asiatique. Aha, d'accord. Dia ity indray zao iny? Pao. Pao, dia inona Ny ao ny parfum? anatiny tsatsio pao. Tsatsio pao. Ah, D'accord, merci. merci beaucoup. Ok, se alao andramanay ary. Ah, mazotoa ary a. Merci, merci, merci beaucoup. Atao amin'ny Bobabi misy atsika dia anao andao andramana ato zany tsika, dia avadikisika kely indray fomba mamy indray aloha nanandramantsika anazy a, dia avy eo vao mihinana plat-tsika. Dia ty a no andramantsika, ty le natoroko anareo teo a, paire de mochi, paire de mochi a no andramana. Dia parfum samihafa daholo izy efatra ireo a, dia jerentsika hoe inona avy ny ao anatiny. Iza avy nihina mochi? Atsangano tanana. Za. Tiana ny zoky. Ah, nao hoanitsika amin'ny tanana. Ao arany a. Ty ny tapahantsika voaloha a. Ty hono zany a parfum a matcha. Thé matcha. Matcha. Mochi matcha. Mochi matcha. Matcha. Io a, za moa zany tsy dia tena mahay manapaka an'izy fa ohatran'izao. Ty zany le mochi a matcha. Mochi matcha. Thé matcha. Dia ao fafanako nareo zandry amin'izay tsy misolitika be. Le thé matcha a, le ivelany a malemilemy be, dia tsy mamy be a. Agréable be, ohatran'ny hoe gâteau. Fa gâteau ohatran'ny gâteau japonais ireny zany. Ty indray zao a. Tiffany oh. Dadakana. Ohatran'ny hoe silgoma le izy. Mochi. Io a. Mazava ho azy zany ty a. Strawberry. Oui, c'est rose. Tu veux goûter? Tsirona fraise hono ty. Tsirona fraise a. Maheno tsirona fraise a, dia malefaka be a, dia ohatran'ny hoe crème a. Glace le ao anatiny en fait. Glace, le glace ohatran'ny any amin'ny Osegoin. Zao a. Hoaniko ty farany ty. One. Sako. Sako. Ty indray zao a. Inona moa ny parfum ty, Papadine? Pêche. Pêche. Le pêche a, lokony a jaune indray. Sako. Mbola mochi foana ty a. Dia ty indray a mochi a pêche. Mochi pêche a, meko ty aloha mahandramany a. Dia za mihinana farany. Malefaka be. Ohatran'ny hoe crémeux be le izy a. Dia le ivelany a agréable be a. Dia ty farany a. Misy sucre glace zany ny déco any zareo a. Mety hoe tsy mampirakitra an'ilay izy. Taro. Taro indray zany a violet a. Ty en fait a ohatran'ilay amin'ny manga reny. Raha ohatra hoe mpanaraka manga ianareo dia ohatry itony ny gâteau any zareo. Misy glace izy. Glace mihitsy ny ao anatiny io. Glace mihitsy. Ty ny coup de cœur. Ty ny tsara indrindra amin'ny zareo ireo. Akaiky ny goût parfum fa ty tsara be. Tena tsara be. Tsy haiko manazava anareo an'izy fa tsara be. Andramo dia tantaraiko anahy. Anandrana an'ity amin'izay zany tsika. Ity indray zany à base-na pâte blanche. Dia ny eo ambony a misy graine de sésame a, dia misy inona moa, ciboulette a, dia ity hono à base-na fruits de mer, crabe. Dia andramako hoe ahoana ny tsirony. Ny zareo zany a mangovitrovitra ohatr'izao daholo ny somary malefaka. Tsara be ty. Andramana ity e. Tsy be sira ilay izy an. Tsy masaka loatra, tsy manta be an. Misy tsirona chair de crabe. Sûr fa tian'ny Tiffany sy Mathieu be ty. Sady tsy mampatavy ny pâte blanche. Ty anankiray ty indray an. Andraso aloha misotro jus kely aho vetivety. Sady tiako andramana le jus an. Ty le fruit strawberry, fruity. Dia misy vaingana fraise. Dia ty indray an. Pêche angamba ty an, diso aho, pêche anana. Mahafinaritra be mitsako an'ilay vaingambaingana be. Hitanareo hoe mikarepoka kely ireny. Dia ty an, mangue. Misy vaingana manga ao anatiny. Dia ty farany an, lemon passion. Ty, sûr fa ty no tian'i lahy. Raha ohatra manan-janaka nareo dia conseillé kokoa an, ty mangue ty an, na ty pêche ty. Dia strawberry ty zao tian'i Tiffany. Andramo aloha. Dia ohatran'ny hoe tsisy tsirona bonbon. Tsisy tsirona bonbon. Ty indray zany zao an ny andramako. Ny paozin'ilay izy an, ohatran'ny tagliatelle fa à base-na inona moa? Riz, à base-na riz zany an. Dia ireny ambony ireny an misy graine de sésame ihany an, dia tisam fa tisam frit sauté, dia viande mazava ho azy. Dia ny anaovako azy an, tonga dia ataoko bouchée ohatran'izao. Lasa hena kely ilay anana sao dia tsy levoka. Zao, iny an, iny an. Dia andramantsika izany ity an. Milay be ny cuisson an'ilay hena. Hitanareo ireny? Tsara be ny assaisonnement an'zareo. Tsy matsiro loatra, tsy matsatso loatra. Tena hoe amin'ny antonony. Plutôt zany ny sakafo atao amin'ny bobaby tsy le matsiro be ireny fa sakafo healthy food. Sakafo aziatika zany. Dia tsy haiko ny hitanareo an, fa ohatran'izao an, cuisson tena parfait. Hitanareo ohatran'ny somary vert pastel ilay izy avy eo rehefa masaka. Izao izy mantsy an, sady croquant an, nefany an masaka fa tsy hoe manta. Ohatran'izao. Ampiako bouchée iray farany an. Efa noteneniko teo ny assaisonnement hoe tsara. Misy fa tsy mahalavidavitra tongolo gasy sady manao ohatrohatr'izany fa ilay izy zany tsy ilay hoe matsiro be. Tena tsara be a, dia ilay izy a, misy dia misy tsirona totokena tena izy. Misy tsirona totokena tena izy hono izy Tiffany. Tsy haiko hoe misy totokena tsy tena izy angamba hohaninay indraindray. Inona ny an'lah? Hanao pizza moa zany an, ny pizza eo alohan'zareo an, dia ho alainay an le pizza ho ampidirina ao anaty ao anaty feu de Ao anaty lafaoro feu de bois. Feu de bois. Feu de bois. Efa manao préparation moa zany izy io an. Préparation de pizza, feu de bois. Dia feu de bois efa miandry fotsiny izy an. Misy afo. Efa mi-préparer pizza moa zany izy an. Dia efa prêt daholo ny ingrédients rehetra. Dia atsofoka an'ilay pizza rehefa avy eo dia asehoko anareo mihitsy ny process-n'ilay izy. Dia ohatr'izao ilay izy fa mibotsaka. Mathieu? Inona nataony? Mba tantarao anao e. Todiho aty hoe lahy. Manao inona izy? Manao pizza. Manao inona? Manao pizza. Dia atao aiza ilay pizza? Dia atao dia ahian'ny afo iny. Aterina any afo. Aterina aiza? Aterina afo. Dia chauffer. Dia chauffer. Atao masaka. Dia afaka atao ve Matio sa tsy afaka atao ao? Afaka atao. Fa ahoana? Fa may. Fa may. Zay a, lasa étalé tsara le pâte à pizza. Be tare be. Be tare be izy. Dia fromage moa zany efa vonona raraka fotsiny avy eo a. Quatre fromage izy. Quatre fromage hono a ny commande le olona zany a. Dia aseho anareo eo. Zay moa zany tsy hanandrana pizza androany a. Fa ty a commande spéciale dia mba aseho anareo ahoana fanaovana anazy. Zay. Avy eo a siny an'iny a dia amin'izay izy moa zany tsy mibontsina be. Iny managoagoaka an'ilay izy le solo le fourchette izy raha ohatra hoe ka any an-tranontsika no manao anazy. Dia jerena tsara hoe tafiditra tsara ao anatin'le norme ve. Dia izay mihoatra moa zany mazava ho azy a dia asorina. Dia lasa manja kely ohatran'izao ny paoziny a. Ohatran'ny hoe avy natao make-up. Make-up. Dia asorina ilay farine eo ambony. Zao izy madio tsara. Ampandroana mihitsy zany. Dia iny amin'izay ilay niteneniko anareo a. Ilay asiana an'ilay pizza dia farine iny kely fotsiny ilay fond-ny a. Juste mba tsy hampiraikitra anazy. Zao izy zany zao a vita manja kely. Dia mazava ho azy moa zany a quatre fromage le commande a. Fa maha pizza anazy moa zany dia fond de base tsy maintsy asiana sauce tomate foana. Efa assaisonné le sauce tomate, efa misy herbe basilic, tsy haiko na basilic na inona fa tsy Persil moa zany. Persil. Persillade zany zareo ny amin'ny sauce tomate. Tena mampite-hihinana be izy na mbola tsy masaka arany a. Sady inona moa uniforme tsara zany le manodidina. Zay aloha zany a ny sauce tomate. Dia étape manaraka indray a atao misy fromage. Io zany a fromage base. Dia avy eo a mamakasy fromage anazy a dia ireny zany a karazana fromage. Dia tsy azoko ilay izy teo a fa efa voapesé mihitsy iny a hoe ohatran'izao a ny fromage par pizza zany. Dia izao izy aloha zany a fa manja kely a. Dia farany ingrédient secret a izay tsy ho teneninay anareo moa zany hoe inona fa atao amin'ny Boubabi ihany dia manandrana nareo a rehefa ohatra ka te hanandrana tsirony. Dia asiana herbe. Dia mbola misy fromage le hitanareo le base iny a naverina atao teo ambony. Tena généreux be mihitsy zany ny fromage any zareo a. Mahavoa be izay hihinana an'ity a. Zay. Feno a ny condition a maha quatre fromage an'le pizza. Zay. Somary huileny kely zany le farany a. Dia atsofoka amin'izay a. Iny izy a maka sisiny tsara etsy a. Dia en mode cuisson izy zao. Dia takomana kely ohatran'izao zay. Io izy zao a. Ary vetivety kely dia mibontsina. Mafana le lafaorintsika. Ohatr'izao zany izy a. Tsy haiko ny hitanareo io izy zao mibontsina. Iny e, hitanareo misouffle mihitsy zany le pizza. Dia somary ahodikodiny kely a. Efa manomboka mibotsina kely, manja kely izy a. Ary vetivety kely e, même pas 5 minutes, tsy vao 2 minitra zay. Ohatran'ny pâte à polo zany ty a, 2 minitra de vonona. Tena mamay be mihitsy ny aloha eto amin'izao tsika miteny zao a. De iny amin'izay arany a, le pardon zoky sandry, iny zany izy a, tena hoe tout droit a, de ao anaty boîte, dans la poche, voilà. De avy eo nareo le micommande amin'izay. De tohizantsika ny dégustation zao tsika, de anao a ny dégustation ny ty pao ty zao zany, ny pao ato amin'ny Bobabi. De hosokafantsika pao a tsatsio a, ohatran'le pao tsara le ao anatiny. Raha ny fofony aloha de tena maheno an'le tsisy sinoa, le ohatran'le tsirony ao anatina pao sinoa reny. De ho andramantsika le izy a. Marina moa zany fa tia mbola malefaka tsara, nefa efa somary nangatsiaka ihany le izy nandra-piandra ny dégustation anay teo a. De hoy izy Sara hoe sao de hoaniko hono le taratasy fond, de ho asolontsika le taratasy fond a, de andramantsika Ao aloha vetivety. Zao tsara be, matsiro a, tsy matavy le izy. Ny tsara mahasinoa azy a, malefaka nefa le pâte-ny, ohatran'ny hoe mihinana, ohatran'ny hoe pao e, pao, ohatran'ny mihinana le mofo hanina zany reny. Tsara be mihitsy le izy a. Beignet à la vapeur moa zany ny pao io a. Kopatanina ho anareo mpankafy pao rehetrarehetra any a, angamba atao amin'ny Bobabi, dia lazalazao momba azy zay ty a. Asika fanandramana kely, ohatrany hoe misy crabe hono izy ity, hozy izy Sara sy ny zazakely teo a. Eo andramantsika ny ary ny bouchée-ko a. Eny be le chair de crabe a, misy an'le tongolo gasy, de eno le misy an'le saosy nuoc mam, de mahatsako an'le sésame ianao, de mahafinaritra be, fa misy le goût somary misy tsirona voanjo kely iny. Tiako ty, za tena tia pâte blanche. Kopa tanana. De anandrana kely an'le mochi a. Ray fotsiny favidindriko. Safidy anankiray e. Aleo angambany a, ty no safidiko ty. Hoy izy sa angamba hoy izy Sara hoe Pêche ke. Hoy Sara tamin'ny le ty zany gâteau japonais. Tena pêche. Malefaka be le izy, ohatrany moelleux be a, de matsiro, tena tsara be mihitsy, de ohatrany hoe mihinana zavatra chewing-gum kely ohatrany a. Tsara. Efa zatra loatra miaraka aminao aho, tsy mety tsony raha vao tsenao e. Efa jamba loatra ny amin'ny fisinao aho, tena lafatra loatra ny e. Manembona raha vao tsy eo ianao, tiako ny anaranao foana no tantaraiko, ka ho lazaiko anao fa za tsy aly, tsy aly, tsy ala. De zay zay a ny aventure anay a tato amin'ny Bobabi. De raha rivotsika mifaminay fotoana ka mahazatra manome ny note. Bye bye rahariva zany, bisous be. Ahoana le sakafo aloha, tantara hoe ry zoky? Tsara be. Inona no tena tiandry amin'le sakafo? Ty ito misy tsirona inona? Teny amin'ny mafy fa tsy hain'zareo. Reto tena ty a, misy tsirona tena totokely a. Misy tsirony tena kely aloha. De ny tsirony ty a, ohatran'ny misy Pain d'épices. Pain d'épices? Des pâtes. Zay zany hono a ny hevitr'i Tiffany. Bisous be. Aminao malala ihany no mahasahy miteny hoe tena tia. Aminao za faly, aminao za love. Ny naoty cadre tao amin'ny. Boobaby dia omenay huit et demi sur dix. Huit et demi sur dix ny Boobaby zany araka ny hitanareo eo andrefan'Ambohijanahary eo. Dia épuré be ny cadre-ny, thème jaune jaune, mignon mignon. Jaune zany thème ao anatiny a, le izy a moderne be le style, Moderne. misy canapé a, dia misy seza. Ohatran'ny effet fast food kely amerikana zay le izy. Dia misy koa ao a fanaovana pizza au feu de bois a, any amin'ny fond any a, dia misy terrasse kely a eo Afaka mba ivelany. hanaovana hihinana grillade. Ah. Aha. Dia ny Boobaby ihany koa dia manana Siège. food truck kely any amin'ny akoho. Akoho. Le ao Ao amin'ny akoho milalao. milalao. Dia any izany raha ohatra ny hoe milalao any ianao a, dia afaka mba mi-déguster ny sakafo ny Boobaby any. Food truck moa izany ho anao izay tsy mahafantatra le tomobile, Camion a, camion a, misy dia sakafo misy ireny. sakafo mandehandeha izany. Fa le izy tsy mandehandeha fa ao Ao amin'ny milalao ao le izy. Mhm. Dia rehefa milalao ao izany nareo rehefa week-end a, dia afaka manandrana ny ao amin'ny Boobaby misy ny boisson rehetrarehetra. Dia zay. Dia zay ny cadre. Ny Notre service tao tao Boobaby zany a dia dia omenay omenay a 9 sur 10. 9 sur 10 a kopa-tanana ho an'ny ekipan'ny Boobaby rehetrarehetra izay nandray anay a Ie. nandritra ny fandalovanay tao. Accueillant be zareo. Accueillant mahafinaritra Chaleur be be. daholo a. Sarikinatra kely zareo fa hoe se télé Fa fa mitsikitsiky be ireo zareo. zareo dia mahafinaritra be. Dia Kopa-tanana. fisaorana manokana ho an'ny gérant ny Boobaby a sy ny famille Jonathan. Monsieur Jonathan a sy ny vadiny. Coucou monsieur et Sympa madame be Jonathan. zareo. Dia coucou ihany koa ny papa sy maman Jonathan izay tao amin'ny toerany tamin'ny fandalovanay Ie. tao. Dia coucou daholo nareo a. Dia coucou koa ho an'ny Fabien izay nisafiranay nanazava hoe inona avy le plat. Dia Henonareo teny nahafinaritra be. Ie. Aha. Dia kopa-tanana ihany koa any Pizzaiolo. Pizzaiolo, chef Herzo. Herzo. Dia kopa-tanana chef Herzo Niara-nanao pizza tao tamin'ny moa zany zay. démonstration na pizza Ie, kely tsy tao. nihafahafa mihitsy izy a, natao ohatran'ny tsy teo zay a, dia à l'aise be izy. Milay be, iny hitanareo amin'ny sary iny. Dia zay dia misaotra mankasitraka betsaka ny service ao amin'ny Boobaby a, mahazo inona moa zany, mahazo manandrana koa nareo raha mbola tsy tao a, dia mba tantaraonay ohatry ny ahoana ny service-ny zareo. Zay, dia mirary soa. Ny Note note sakafo tao amin'ny Boobaby a dia omenay a 9 sur 10. 9 sur 10 ny note sakafo tao amin'ny Boobaby a. Amin'ny ankapobeny zany a expérience mahafinaritra ny eo amin'ny Boobaby satria sakafo découverte na sakafo Léger. léger a, maivana, style japonais. Fangaro zany a japonais, thaï sy plutôt asiatique zany ny sakafo ao e. Dia ny plat nandramanay teo araka ilay hitanareo tao a, natomboka sara tamin'le plat Mochi. mamy moa zany le izy dia misy assortiment na mochi teo. Paire de mochi. Paire de mochi anankiroa. Anankiroa. Dia mochi a karazany efatra nandramako tao a, fa mochi tena tiako indrindra le violet, inona moa ny anarany? Taro. Taro. Dia le mochi zany a ohatran'ny karazana gâteau a, dia ohatran'ny Gâteau fo, japonais. Ohatran'ny dia misy crème glacée ao anatiny, dia tsara be ny tsirony a, dia mahafinaritra be le mitsakitsaka ilay izy ohatran'ny Dia le izy tsy mamy be a, dia Zay. crémeux be ny ao anatiny. Iny moa zany fanamarihana kely fa tsy ny sakafo en général sarotsarotra amin'ny dosé a. Raha vao ohatran'ny hoe sakafo indiana na asiatique satria misy épices fa ny tao amin'ny Boobaby a ny sakafo tena atonony tsara ny assaisonnement-ny, tsy be sira, tsy mahatofoka nefa matsiro tsara, atonony tsara zany. Dia andramo ange fa any. Nohaninay tao izany an, nihinana vermicelle de crabe izahay. Ilay vermicelle iny an, ilay paty vermicelle fanao anaty sambosa. Oui. Dia nem mantsy azafady. Fanao anaty nem dia iny amin'izay no ni-sauter-na, natao sauter à la sauce chinoise dia niaraka tamin'ny chair de crabe, tena tsara. Tsara. Ie. Dia ilay chair de crabe moa izany heno tsara tao anatin'ilay Heno izy. tsara. Dia ankoatran'izay izay an, nihinana pâte de riz sauté au bœuf. Pâte de riz sauté. Dia Inona ny no tenenin'i fanamarinan'i Tiffany hoe? Tiffany an. Hoe totokena tena izy. Ilay totokena-njareo izany an frais. Dia ny assaisonnement-ny an juste parfait. Izany hoe tsy matsiro be an, nefa tsy mahatsatso an, eo anelanelany. Misy équilibre izany ao anatin'ilay Ie, plat. ohatran'ny sakafo sinoa, japonais, asiatique, thaïlandais an. Izany hoe ny azy ireo izany tonga dia droit au but an, izay mahasalama nefany an tsara. Dia dia izay mihitsy ny goût-n'ilay sakafo. Aha, dia nisy ihany koa izay nihinana izay an, pao, ny sakafo no tanisaiko eto an, nihinana pao an, pao anankiefatra izay an, pao tsatsio, dia tsara ilay izy an, ohatran'ny be, ohatran'ny hoe brioche, brioche chinois moa izany no tena fanalavana ny pao e, be dia beignet chinois, dia izay ny mahakasika ny sakafo nohaninay tao, ny pao ilay ao anatiny an, Tsara, satria maheno tsara ianao hoe tsatsio ilay izy an, dia maheno tsara ilay saosy ohatran'ny sinoa ilay misofina kely ilay sinoa iny, ilay mampatsiro azy. Ie, ilay ingrédient secret. Iny ilay secret. Dia manarak'izay an, ny boisson sotroinay eto tonga dia fruity be dia be produit vaovao an. Inona moa ilay fruity an? Fruity izany an, Ohatran'ny ice tea a, thé glacé a, fa misy fruit, vaingana fruit mihitsy ny ao anatiny. Dia tena izay mihitsy no nandramanay tao a. Ny anahy izany anisan'ny tena tiako a, le strawberry fruity a, izay rehefa trohana dia misy vaingana fraise ao anatiny. Ny anahy coup de coeur-ko le passion peach Fruity, peach, ein, misy le pêche zany ao anatin'le izy an, fruit, de le passion de le manome parfum tena milay be mihitsy le izy ohatran'ny hoe tsirona bonbon zany, de de. De fa le passion, le peach an'lah nisy passion tao anatiny? Nisy fruit de la passion zany niaraka tamin'ilay izy. De peach, de. Lemon. Dia misy mango anana ihany koa tao a, mango anana fruity a, io zany a fraicheur be mihitsy ireo boisson ireo satria misy glaçon any anatiny. Misy vaingana. Dia dia nihinana koa zahay passion lemon fruity, dia passion misy grain de passion dia nisy voanina inona moa izy ity? Inona moa? Tranche ana lemon. Lemon. Citron. Zay zany an ny dégustation anay. Dia Inona coup de dia coeur anao? dia ity moa izany tsy nandramako fa ilay tamin'izay nanao direct tena anisan'ny nitiavako ny ao amin'ny Bobaby ilay dalgona. Dalgona izay misy an'ilay Bille de tapioca. Bille de tapioca ao anatiny an, dia mahafinaritra be mihinana an'ilay izy. Dia iny koa tena conseilleko be anareo an, raha mbola tsy nihinana an'iny nareo an, dia mba andramo. Dia ny coup de coeur ako izany ilay teneniko teo an, strawberry an, dia ohatran'ny Edina koa ilay passion pêche. Ny anahy coup de coeur-ko tao anatin'iny an, ilay mochi. Mochi? Mochi tiako be mihitsy mitsako an'ilay izy. Dia andramo rehefa mba Misy maka mochi anareo misy chocolat gâteau. koa ao. Misy mochi chocolat dia misy mochi ohatran'ny inona moa ilay mangamanga nohanintsika tamin'ny direct iny? Tsy tadidiko. Tsy tadidiko Fa intsony. ny anahy ilay violet no tiako indrindra. Ohatran'ny Dia hoe matcha citron. koa tsara ihany. Ehe. Dia Dia zay. zay. Dia zay zay an ny andaon-dramanantsika tao Ambohimahabe androany an. Dia mbola misaotra foana anareo an, 85 mille abonnés mahery zao nareo manaraka ny DNS Family. Dia niverina tanteraka ny Ndao Andramana, dia Andao Andramana foana tsika, misaotra antsika mpankafy Andao Andramana hatrany an, nareo eto ampitandra any ampitandranomasina na eto an-toerana dia Dia hitanay daholo ny message-nareo rehetra fa Merci misaotra beaucoup, betsaka. mankasitraka, Mamy be. dia Andao Andramana foana, bisous be nareo an, abonné ao amin'ny Instagram, ao amin'ny Facebook, Facebook, YouTube, ao amin'ny YouTube, ao TikTok. amin'ny TikTok ary ao amin'ny LinkedIn koa moa izany misy ny DNDS Family fa ao amin'ny Facebook tsika no tena actif be indrindra. Ie. Dia tongava indray ao amin'ny Instagram dia zay merci beaucoup reto mankasitraka fa noho nareo ny fisianay. Ndao andramana Ndao foana. andramana Fitiavako e. anao anie ka mamy, mamy e, mamy e, mamy. Mamy e, mamy e, mamy e. Ny fitiavako anao tsy ho lany e. Raha mbola tsy ampy de mbola piko. Mamy e, mamy e, mamy e, mamy e, mamy e. Ny fitiavako anao tsy ho lany e. Raha mbola tsy ampy de mbola piko.